Inona zany no mba benefisy ny fivavahana silamo hampianatra amin'izao tontolo izao fa tsy maty Jesoa. Nefa zareo mba mino ihany fa Jesoa mpaminany sady Mesia. Ya faly miarabantsika rehetra, faly miarabanareo roa mirahalahy ary misaotra anareo nanaiky ny fanasako. Ifampizarantsika ny finoantsika maha kristianina katôlikantsika manoloana ny fampianarana avy amin'ny fivavahana silamo. Araka ny ambarany Masinday Paoly moa zany foana ny finoantsika amin'ny maha kristianina antsika raha toa ka tsy maty avy eo nitsangako velona i Jesoa Kristy. Hitantsika zany amin'ny 1 Corinthiens chapitre 15 verset 14. De ao anatin'ny vanim-potoana fankalazana ny Pâques koa isika zao. Koa tsara ho antsika raha tafipetsaka tsara ao amintsika zay finoantsika mahakasika ny Jesoa Kristy maty sy nitsangana tamin'ny maty zay. Ny Coran nefa mampianatra ny olona ny fivavahana silamo zany fa i Jesoa neka tsy maty fa olo hafa no maty teny. Zany hoe foana zany ny Pâques tsisy niasa mpamonjeny Jesoa Kristy. Tsy tenentenenina fahatany fotsiny zany fa voasoratra ao anatin'ny bokin zareo ao amin'ny Sorata toko faha 4:7-7. Tena namono ny Mesia Jesoa zanaky Maria irakalahy izahay. Nefa tsy namono azy izy ireo ary tsy nanombo azy tamin'ny hazo fijaliana fa endrika fitaka fotsiny izany. Ary ireo izay niady hevitra momba izany dia ao anatin'ny fisalasalana tokoa. Tsy manana fahalalana marina izy ireo fa manaraka eritreritra sy tombatombana fotsiny ary azo antoka fa tsy namono azy izy ireo. Ny antony anasako anareo mirahalahy ianareo zay katolika ihany koa dia fampizara mahakasika an'izay resaka izay. Ahoana zany ny hevitra anareo mahakasika an'ity ambaran'ny Coran ity hoe i Jesoa tsy maty fa olon-kafa no maty teny. Manana proof ve ianareo anehoanareo ny zavatra hoentinareo hanohitra an'ity voalazan'ny Coran ity? Ie dia faly miarabanao rahalahy Romila fary miarabany namana koa fifaliana ho anah mandrakariva no miaraka aminareo amin'ny fampizara eto indray dia faly miarabantsika mpanaraka rehetra ihany koa. Ny anomboako anazy ngamba rahalahy Romila any amin'ny Galatiana toko voalohany dia efa nilaza mazava tsara mihitsy ny apôstôly tamin'izany efa tamin'ny premier siècle zany gaga ozy izy raha mivadika sahady nareo manaraka vaovao mafaly evanjely hafa indray fa raha misy ozy izy na ny tenanay na dia anjely avy any an-danitra arany mitory evanjely hafa no ny efa nitorony taminareo dia aoka izy ho voaozina eto zany tsika dia izara ampitiavana sy apahamarinana hoe ahoana tokoa ny fahamarinana lazain'ny soratra masina araka ny révélation an'Andriamanitra zany sy mba hoe ho fanapihana ny kristianina namantsika ary ihany koa ho fanamafisana ny finoana kristianina. Dia eo manko le izy reo mpanaradian'i Jesoa Kristy zany efa hatramin'ny premier siècle dia araka ny teneninao teo amin'ny Korintiana voalohany toko 10:10 ny andiny voalohany sy ny manaraka dia miteny mazava tsara mihitsy fa zany no filazantsara, zany ny evanjely, zany ny vaovao mafaly dia Jesoa Kristy ilay Andriamanitra tonga nofa izay nanolotra ny ainy ho faty ho famonjena an'izao tontolo izao ary nitsangako velona tamin'ny andro fahatelo. Efa siècle maro be taty aoriana nefa dia misy indray miseho indray hoe Anjely Jibril indray araka ny voalazanao teto amin'ny Soraty 4 verset 157 dia milaza indray zareo fa olona tsy nahita an'ilay tantara akory tsy niara-niaina tamin'i Jesoa Kristy dia milaza indray fa hoe tsy maty zany izy fa olona hafa ny teo. Zany dia manaporofony fahatsoan'ny Coran voalohany indrindra ary ihany koa manaporofo ihany koa fa ilay Anjely Jibril izay ny teny nanambarana eto anatin'ny Coran dia tsy possible ho anjely avy amin'Andriamanitra satria manohatra ny révélation izay men'Andriamanitra taloha ary araka ny teny Masinday Paoly apôstôly any Galatiana toko voalohany iny na dia anjely avy any an-danitra ary mitory evanjely hafa no nefa nitorony taminareo dia aoka izy ho voaozana ka ny zavatra lazain'ny Soraty 4 verset 157 dia tena mifanohitra ny révélation men'Andriamanitra ary be da be zany miporofaka hoentina na miainga avao anaty soratra masina na niara-tantara fa i Jesoa Kristy dia tena maty noho ny famonjenantsika ary nitsangako velona izy tamin'ny andro fahatelo. Zay ngamba no entiko hoe anombohan'izay taimantsika androany zay. Raha azoko tsara zany zay tenin'ny raha laidadozy zay dia hoe ny Coran tonga taorian'ny evanjely sa talohan'ny evanjely aloha? Raha jerevana zao ny tantarany Masinday Paoly apôstôly ohatra na ohatra ireo apôstôly sasany arany dia maty tamin'ny premier siècle daholo izy ireo. Raha jerevana indray nefany ilay Anjely Jibril zany zay hoe namen'ilay afatra tamin'ny Mohamed zany dia efa taty amin'ny nanodidina ny taona taty amin'ny 7e siècle efa taty aoriana be taty zany hoe nivalin'ny fanontanianao zany namana Romila dia ny evanjely nefa nisy taloha be ary efa siècle maro be taty aoriana efa taty amin'ny 7e siècle taorianan'i Jesoa Kristy zay vao nisy an'ilay Anjely Jibril izay namen'ilay afatra amin'ny Mohamed ary Mohamed tsara marihana ihany koa fa sady tsy nahita ny tantara, tsy nahita ny Jesoa Kristy, tsy nahita ny zava-nisy tamin'izany zany hoe zavatra mifanohitra ireo ka iza zany tokony raisitsika tokony ilay nahita an'ilay tantara nahita ny zavatra nitranga tamin'izany vanim-potoana zany. Ok, donc zany ny evanjely zay manambara fa i Kristy dia maty sy nitsangana tamin'ny maty
dia efa nisy tamin'ny premier siècle fa ny Coran indray izay manambara fa i Kristy tsy maty fa olon-kafa no maty teny dia eninjato taona taorian'ny evanjely zany vao nisy zay le izy ao indray fa hitanao an'izay fanambarana zay rahalahy symbole. Voalohany teny aloha dia faly miarabantsika rehetra, faly miaraban'ny namana Romila sy namana Dadozy dia faly miarabantsika Kristianina sy mpanaraka rehetra. Ny fomba fijeriko angambany dia ataoko fomba fijery ho azon'ny olona rehetrarehetra le izy, ataontsika sarisary, sary afaka fantatsika tsirairay avy dia iainga amin'ny zava-misy tsika. Dia le anaran'le tantara zany dia hoe Andry Rajoelina sy Mohamad. Io izy nareo hoe inona ny idiran'ny Andry Rajoelina lisy dia ino tsara le tantara nahitatsika tamin'ny 2025 fa noetin'ny fiaramanidina Frantsay nitsoaka zany ny président teo aloha Andry Rajoelina dia eritreretintsika hoe afaka ataona marimarany dia anoratra boky ny nambany ohatra hoe ny député Naiva Raholdina na Lalatina Rakotondrazafy dia itsakilan'izay koa ny contran'zareo dia anoratra tantara ihany koa ohatra hoe baba ohatra hoe colonel président ny fondation amin'izao fotoana dia izay tantara rehetrarehetra zay nosoratra ao anatin'ny tantara Madagasikara. Zay zany le tantara, zay ny zavatra misy tamin'ity taona 2025-2026 ty. Dia nefa enjato taona any afarany zany misy lehilahy anankiray ana Komora tsy mahay miteny gasy izy mbola tsy nahita an'izany Madagasikara zany izy mbola tsy nahita Antananarivo zany izy tsy mahafantatra ninona momba ny tantara Madagasikara izy fa honohony fotsiny ny resaka nataony. Dia avy eo inona ozy izy tamy avany izy dia hoe zao ny tantena tantara Madagasikara tena marina. Andry Rajoelina tsy mety Frantsay nitsoaka fiaramanidina fa olona mitovy aminy fotsiny le mety Frantsay nitsoaka tanaty fiaramanidina iny fa olona mitovitovy aminy iny fa izy jana teto Madagasikara foana izy zany, teto Madagasikara foana izy miafina fa diso le tantara Madagasikara voasoratra enjato taona tany aloha tany le olona nahita le izy reny diso hevitra daholo Naiva Raholdina Lalatina Rakotondrazafy mijery tele sy mpanara vaovao rehetrarehetra fa olona namany mitovy aminy iny fa tsy izy fa izy mijanona teto Madagasikara foana. Dia eo amin'izay ary ampifamadiantsika amin'izay ary le hoe ataontsika amin'izay le zay zany le background le tantara dia atakalontsika fotsiny le izy le Andry Rajoelina noentina nitsoaka androplanina soloantsika ny Jesosy voafantsika teo amin'ny hazo fijaliana. Naiva Raholdina sy Lalatina soloantsika ny Masina Joany Masina Luka sy le apôstôly nahitana natrika amin'ny vatana tany zany. Dia le olona mpanohatra an'zareo misy ohatra hoe babana zay mpanohatra ny Rajoelina tamin'izany fotoana zany soloantsika fotsiny any hoe Tasita sy Josephus dia fanontaniana mipetraka ao antsika rehetrarehetra. Raha zany ny zavatra amin'iseo tokony ino le lehilahy komoriana ve zany tsika sady le enjato taona taty afara sady tsy mahay miteny gasy tsy nahita Madagasikara fa naheno honony fotsiny tany sa le tantara voasoratra an'le olona nanatro maso zavatra faran'izay lozika zany zavatra zany dia atsika rehetrarehetra no mitsara hoe iza no enontsika le komoriana ve sa le olona nanatro maso, le olona enjato taona taty afara ve sa le olona nanatro maso le famatsiana tamin'ny hazo fijaliana. Ok, raha azo tsara zany zavatra tiany rahalahy ampitaina dia hoe ny silamo ve tsy manana pirofo ankoatran'io soratiny vakina teo hanehoany zareo fa tena tsy maty Kristy fa olo hafa ny maty tena. Tsy manana preuve historique izy, tsisy preuve historique na ohatra hoe alaitsika hoe tsy érudit tsy historien tsy archéologue chrétien fa na ohatra hoe historien islamika érudit islamika mihitsy dia afaka milaza amintsika an'izany ame ohatra anankiray nyorany Cairo Institut du Caire zany chercheur sy auteur islamique dia ao amin'ny boky misoratra hoe The Islamic Jesus How the King of the Jews Became a Prophet of Muslims dia zao ny voalazana hoe ny fomba fijery silamo mazatra milaza fa tsy nombona mihitsy Jesosy fa nisy olona mitovy tarehy miaminy ny solo azy dia angano teraka taty aoriana ny mpaminany tamin'ny taonjato iray mahery. Tsy manana fototra ao amin'ny Korany mihitsy zany ho an'ny silamo amin'izao fotoana zao. Ho an'ny silamo amin'izao fotoana zao dia azo atao tsara ary mino fa izany no tena marina kokoa ny manaiky ny fanombona ho toy ny zavanitranga ara-tantara. Ny fandavana ny zavanitranga voaporofo mazava ao amin'ny tantara mifototra amin'ny fanazavana amin'ny angano taty aoriana fotsiny dia miteraka olana sarotra izay manimba ny fahamarinan'ny afara silamo. Exemple na chercheur islamika anankiray eny mbola betsaka no exemple afaka raisitsika ohatra hoe docteur Shabir Akhtar dia zao ny voalazany ao amin'ny Quran and the Secular Mind ny ankamaroan'ny silamo dia mino fa tsy nombona tamin'ny hazo fijaliana Jesosy nefa ny porofo amin'ny Korana momba izany dia mampisalasala indrindra hoe mampisalasala ny porofo anaty Korana izany zavatra izany. Ny porofo ara-tantara momba ny fanomboana dia tena mazava sy tsy azo lavina araka ny fepetra rehetra amin'ny tantara tsotra. Raha miziriziry ny fisoloana ara-baky teny isika hoe Jesosy zany hoe olona hafa nisolo azy teo hoe mamitaka ny mason'ny vavolombelona Andriamanitra tamin'ny fanolorana Jesosy tamin'ny lehilahy hafa dia mampangan'Andriamanitra ho mpamitaka isika. Izay ny voalazan'ny chercheur membre de faculté théologique de l'université d'Oxford
érudit islamika Shabir Akhtar io. Olona silamo reo musulman reo an. Olona membre ny faculté théologique ny Oxford, olona érudit manampahaizana anisan'ny faratapony amin'ny finoana islam. Tsy hoe n'importe olona ki zany, tsy n'importe qui ireo olona reo, olona voafatana, olona nianatra tantara, olona nianatra ny Coran, mihoatra ny olona rehetrarehetra, olona nandalina manokana kokoa ny tantara. Ok, mazava zay. Ahoana indray nambaranao mahakasika an'izay rahalay Dadosy? Misy azo afaka anampinao anazy ve? Ny azy tiako lazaina hoe ny olona rehetra izay mikaroka tena hoe manao fandalinana ka tena hoe madio fo zany vonina andray ny fahamarinana dia mahita marina avokoa ary possible mihitsy zany misy ny hoe manaraka ny finoana silamo izy fa tena mikatsaka ny fahamarinana izy amin'ny fo mahitsy zany dia tena resy lahatra manaiky fa hoe tena maty nomboana tany asy-fijaliana Jesosy Kristy ary nitsangako velona moa zany. Reny tanysainy namana reny zao ohatra zao reny maro be fa misy ihany koa zao misy namana anankiray zay manko misy hoe Karim zay zao voaingana kely zao izy nanao hoe tamin'ny namana hoe katolika moa zany dia efa tsy aika efa nanomboka 2004 izy tena hatramin'izao izy mbola musulman izy hatramin'izao fa izy dia mijoro amin'ny heviny hoe fatany tsara olona musulman manampaizana musulman fatany tsara ny fisininy hoe verset en sourate 4 verset 157 iny fa ozy izy na misy an'io arany za tsy afaka ny andany fahamarinana fa araka ny proof fikarohana natao dia Jesosy Kristy dia tena maty teo ambony hazo fijaliana mihitsy be da be izy zao zany mbola ao anatin'ny fikarohana izy fandalinana mbola mijanona musulman izy fa misy kosa nefa rehefa tena mahita ny fahamarinana manatombo an'izay fikarohana izay foana dia be da be ihany koa tena tsy voatanisantsika eto ireo olona avy ao amin'ny finoana silamo dia mandray ny finoana kristiana satria nahoana mahita an'ilay fahamarinana resy lahatra ny Mahandriamanitra tonga nofany Jesosy Kristy izy nanolotra ny ainy ho faty teo ambony hazo fijaliana ary nitsangako velona ny ihany koa na ohatra range namana Romilda range na olona tsy kristiana anisan'ny tena hoe nanenjika fivavahana kristiana ange tamin'izany ny jiosy fivavahana jiosy tamin'izany satria ny eritserita hoe fivavahana diso vao mipotra ny fivavahana kristiana kanefany dia tena io mihitsy ny fahatanterahany faminaniana izay voalaza tao amin'ny faminaniana Andriamanitra ho tonga nofa ary anorona ny fanjakan'Andriamanitra ety ambony tany zany be da be moa faminaniana milaza an'izay fa tsy izay moa ny sujet-ntsika androany fa nare jiosy reo arange zany hoe olona tsy kristiana dia tena milaza mihitsy izy raha mijery-tsika ao amin'ny Talmody zao amin'ny Senedrina zao 43a izy zay dia milaza mihitsy Jesosy Kristy dia tena maty tamin'ny vanim-potoana mipaka zany hoe dia taheny zareo mihitsy hoe tamin'ny fotoana ohatrany ahoana nahafatesany Jesosy Kristy zany hoe entre parenthèse kely moa tsara marihana satria ireo jiosy moa tsy nino anazy dia ny fomba filazana anazy fotsiny hoe novonoana izy satria hoe nametaka vahoaka moa ny filazany zareo anazy nanoloana andreny fagagana sinina surnaturel be da be izay nasehony Jesosy Kristy nanaporofono Andriamanitra tonga nofo azy fa ireo jiosy moa efa araka voalaza faminenana koa hoe ho tapenan'Andriamanitra ny masony kanefa izy ireo dia tena milaza mazava tsara mihitsy ao anatin'ny Talmody fa Jesosy Kristy dia tena maty tamin'ny vanim-potoana mipaka zany nefa zany hoe Jesosy Kristy izay maty tamin'ny vanim-potoana mipaka zany dia mifanaraka tsara araka ny teneniny hoe tsy tonga andravany lalana izy fa anatanteraka ary any amin'ny Luka ary moa Luka toko 4:20 dia mbola milaza mazava tsara izy hoe zay ozy ny lazaiko anareo izy efa nitsangako velona zany tsy maintsy tanteraka ozy izy zay rehetra voalaza mombana ao amin'ny lalàna sy ny mpaminany sy ny salamo inona moa zany raha mentsika ohatra vitsy fotsiny conclusion fotsiny raha azoko tsara zany ny jiosy zay tsy sinan'izay any Jesoa ho Mesia fa namono azy dia miaika ao anatin'ny bokiny zareo ara-tantara fa tena novonoina i Jesoa. Dia ny kristiana zay manaradia azy koa dia miaika ao anatin'ny evanjeliny zareo fa maty i Jesoa. Dia ny silamo zay milaza hoe mino an'i Jesoa ho Kristia mampianatra andray fa tsy maty i Jesoa fa olon-kafa no maty teny. Zay zany le zavatra izy izy azonao tsara le izy ny tsara marina manko rahalahy hitanareo lesy fotoana zao Jesosy zao ataontsika ohatra kely amin'izy manana natura humaine moa zany izy maha olombelona anazy dia nalainy devoly fa natany any hevitra izy hitantsika na Matthieu 4:4 Luka 4:4 dia ahoana nataony devoly tao amin'ny tanany nataony le fanaratsina amin'ny tanany Jesosy nampiasa soratra matsina izy hoentina andresena lahatra ny Jesosy Kristy koa nampiasa soratra matsina avy eo dia ohatr'izay ihany koa nge nataon'ilay anjely Jibril ihany koa ao anatin'ilay Coran ihany koa zany hoe tsika ihany koa zany tsika zany olona hoe mijery mahitsy zany hoe ahoana ny fahamarinana
ao an'ny Coran araka amin'ny fampianaran'ny Eglizy katolika ihany koa moa zany tena mazava tsara hoe any an'ireny finoanana fivavahana hafa reny misy sombisombo-pahamarinana ihany any anatin'izy ireny fa saingy miaro zavatra diso be da be zany hoe ao amin'ny Coran musulman zany tsy hoe ny Coran mandritra ny sorat manomboka hatrany amin'ny farany dia diso total 100% fa misy sombisombo-pahamarina io zany raha misy tapahakely aloha le sombisombo-pahamarina tenenina hoe ve révélation azony zareo manokana sa zavatra efa ao amin'ny église ihany no voasoratra ao amin'izy zareo le izy zany ohatran'izao zany le izy Jesous Kristy le Andriamanitra tonga nova mitondra an'ilay révélation zany ary men'ny église zany le izy hitantsika moa milaza mazava be moa Jesous Kristy nanorina ny église no Matthieu 2:9 any an'ny Timothée voalohany 2:9 dia milaza hoe io église io no andry sy fitoerany marina zany ny fahamarinana feno zay no entin'i Jesous Kristy zany dia ao amin'ny église izay naorina dia ao amin'ny Coran indray ao amin'ny finoana silamo indray dia misy sombisombo-pahamarinana ao amin'izareo ohatra hoe izy zao mampianatra hoe Jesous dia Messia na Kristy moa zany marina nge zany Jesous Kristy ke tena Messia mihitsy nefa ny jiosy arany tsy mino maha-Messia ny Jesous dia izy koa nge mampianatra ihany koa nge ny finoana silamo Jesous Kristy dia mpaminany marina ihany koa nge zay tena mpaminany mihitsy Jesous Kristy manatanteraka ilay voalazana ny Deutéronome 2:25 donc zany donc zany le fahamarinana efa nomen'Andriamanitra ny église ihany no nalay ny fivavahana silamo fa saingy no tapohany zavatra hafa zay mihitsy nitapohan'ilay satria le zavatra omen'ilay anjely Jibril ko mifangaro amin'ny zavatra voalazany any apôkrifa zay zavatra misy soratra zany zay tsy tenareo apôstôly akory nanoratra anazy ary zavatra fanohatra ny fampianaran'i Jesous Kristy dia misy zany ny afangaro zareo izy ao anatin'ilay Coran dia lasa miaro zany marina misy sombisombo le marina fa miaro an'ilay lainga be da be ary anisan'ny lainga tena hoe songadina be ao anatin'ny Coran dia io filazana ao amin'ny sorat 4:157 io hoe Jesous Kristy tsy maty fa olona hafa no nasola anazy teo. Anarapikelan'ny voalazana namana dadozy izay ny fanontaniana tokony ampiaratsika aloha zany voalohany dia hoe avaiza le théorie de substitution moa filazana azy hoe tsy Jesous no fatsihana teo misy milaza hoe Simona lehilahy sirenianina le niforcena nitondra ny azy fijaliana zany no fatsihana teo misy koa no milaza fa hoe Judas le nifatsihana teo fanontaniana voalohany mipelaka aloha zany dia iza marina le zany le tena nifatsihana teo rehefa tsy Jesous aiza zareo no miteny an'io hoe Simona na Judas izy aloha tsy voasoratra ao anaty Coran fa ny akabeazany apologetika na silamo na hoe mpiaro ny fonona silamo rehefa tenenao zany meo source historique milaza fa Jesous dia tsy nifatsihana tamin'ny azy fijaliana fa olon-kafa ny teo dia misy lehilahy anankiray izay antsoina hoe Basilide égyptienne niaina tamin'ny 2e siècle zany hoe fa 100 taona tao aorian'ny famatsihana tamin'ny azy fijaliana no io no source an'zareo zany iza moa Basilide égyptienne Basilide mbola tsy nahita an'izany Jerosalema zany tsy mahay miteny hébreu tsy mahay miteny grika tamin'ny andron'ny Basilide efa tsisy tsony zany Jerosalema zany fa efa rava tamin'ny taona 70 ny temple teo Jerosalema efa rava ny Jerosalema tamin'ny taona 70 Basilide 100 taona taty afara zay vao nipoitra donc zany Basilide tsy témoin oculaire lasa ny jerentsika ny Évangile Masina Joany 19:35 ao dia Masina Joany milaza hoe fa le nahita mihitsy vakitsika Masina Joany 19:34 fa nisy miaramila anankiray nandefina landivony ary tamin'izany dia nisy rasy nivoaka tany ary zay nahita nanambara izy ary marina ny fanambarany ary fatany fa milazany marina izy mba hainonareo tokoa zany hoe Masina Joany zany dia milaza fa tena nahita izy dia marina ny fanambarany témoin oculaire izy manambara fa nahita maso izy olona niarany aina tamin'ny telo taona ve dia tsy ho fatany hoe ty le mpampianatra fa sa hoe ty olon-kafa ty dia zao misy olona anankiroa zany eo ray Joany ray Basilide dia ndao tsara antsika hoe izany mety manana marina izany mety manana marina possible kokoa le olona 100 taona taty afara ve sa le olona nanaty maso koa dia io Basilide io zany inona ny zavatra nambarana Basilide zany nanambara voalohany hoe tsy Jesous le nofatsihana tamin'ny azy fijaliana fa Simona lehilahy sireniana no fatsihana voalio anazy zany voalio to Jesous zany dia ny silamo zany rehefa anontaniana ny mpiaro finoana silamo hoe eny rehefa tsy Jesous zany no maty tao dia iza dia zareo zany no manome hoe na Simona siriana na Judas zay zany no nomeny zareo nefa io tsy voasoratra anatin'ny Coran zareo tsy voasoratra ao anatin'ny Coran zareo tsara mihitsy zay fanamariana zay tsy voasoratra ao anatin'ny Coran zareo mihitsy ilay izy important zany ka dia averika le fanontaniana teo miverina amin'le resaka lehilahy komoriana teo ihany tsika iza ninotsika le lehilahy komoriana 200 taona taty afara indray zao io za sa
le olana anatromaso tamin'ny taona 2025 amin'ny fotsy miangatra aloha nizaniza chercheur ety ambony tany raha misy ny preuve anankiray tena hoe ankafizana pikaroka dia zay fijoroana vavolombelona zay aloha no important voalohany hoe ireo misy olona niara-ny aina na hita maso dia mijoro vavolombelona. Misy zay fijoroana vavolombelona zay vao miditra amin'ny preuve scientifique raha ohatra mbola hita eo le matière afahana manao fikarohana scientifique. Dia raha ohatra indray efa tsisy zay matière zay hita maso, zay ny pikaroka vao miditra amin'ilay antsoina hoe fouille archéologique. Zany hoe mitady fatipatin-javatra efa tena hoe tsy haiko tapa-panjaitra na hoe taola kely fotsiny na hoe taolana Lacroix kely fotsiny dia iny no étudieny zareo rehefa avy eo. Donc zay amin'ny fotsy miangatra. Raha ohatra isika manana preuve hoe ireo ny témoin oculaire ny olona nahita maso mijoro vavolombelona fa tena maty tokoa ne ilay Jesoa inoanareo ary ny voafantsika tena aminazy fijaliana ataoko fa tsisy olona afaka hanaporofo ny mifanohitra amin'izay. Dia eto koa moa zany ny tena mahalozan'le izy ny silamo tsy manana porofo ankoatra n'ilay voasoratra ao anatin'ny boky Sourate 4 verset 157 fa zareo zany tsy manana porofo na ara-tantara io na archéologiquement io na scientifiquement io satria araka ny tenenina teo ny olona voalohany voarakitra ara-tantara nampianatra fa tsy Jesoa no malteny fa Simon de Cyrène dia i Basilide zay niaina tamin'ny 2e siècle zany hoe efa 100 taona mahery taoriany nilay famantsiana teny amin'ny hazo fijaliana. Ny fantaniana petrako aminareo roa lahy. Inona zany no mba benefisy ny fivavahana silamo hampianatra amin'izao tontolo izao fa tsy maty Jesoa nefa zareo mba mino ihany fa Jesoa mpaminany sady Mesia. Sika rehetra raha moa dia samy mahafantatra fa ny tanjon'Andriamanitra dia ny avonjy an'izao tontolo izao. Eo ihany koa nefany ilay mpanohatra an'Andriamanitra anohatra ny plan an'Andriamanitra koa mba tsy havonjo ny olombelona. Dia io mihitsy nefa ny plan an'Andriamanitra zany hoe ilay zanak'Andriamanitra tonga novo anasorona ny aino faty ho famonjena zao tontolo zao ary hitsangako velona izy araka voalaza soratra masina. Dia izay plan an'Andriamanitra zay mihitsy no toerin'ilay Satan zany mba hatonga ny olona tsy handray an'io famonjena io. Ka hoe inona zany no tombotsoan zareo satria araka rehefa nytenentsika teo inge hoe iza nanome an'ilay Coran any Mohamed dia ilay anjely Jibril. Misy moa mety mieritreritra moa sasany hoe sao dia ilay anjely Gabriel lensieo tamin'ny Marie tao anaty soratra masina any ilay anjely Jibril fa tsy possible satria nahoana manohatra ny révélation izay men'Andriamanitra zany hoe ilay fanaratsy mihitsy zany no maneho ny endro no anjely tsara izy mba hamitahana ny olona ka zany hoe tanjona zany dia mba tsy handraisan'ny olombelona an'ilay famonjena dia Jesosy Kristy izay maty teo ambonin'ny hazo fijaliana mba niny mba azo vahoaka maromaro ihany koa ny ilay fanaratsy ihany koa hiaraka ho any amin'ny fahaverezana zany satria zay ihany koa manao amin'ny nao fampianarana ao amin'ny Coran ge raha mijerytsika ao amin'ny Soraty 19 verset 71 dia milaza mazava tsara mihitsy ihany koa fa ny olombelona rehetra ao dia tsy maintsy mandalo any amin'ny afo be afaka verifieny rehetra Soraty 19 verset 71 zany hoe mitanjona zany dia aniny mba azo olona maro izy hiditra ao amin'io afo be zay lazainy suravianao raha lahy fa tena voasoratra anatin'ny Coran zay teneninao zao ny olombelona rehetra tsy maintsy mandalo afo be. Soraty 19 verset 71 toy eo amin'ny 72 dia milaza an'izay ao anatin'ny Coran. Dia ilay tanjona mihitsy zany dia mazava be hoe anohatra an'ilay sitrapon'Andriamanitra anohatra an'ilay plan an'Andriamanitra ary mba azo olona maro ankizy hiaraka ho any amin'ny fahaverezana miaraka aminy. Eto moa ny tsara marihana fotsiny izahay kristianina zany tsika kristianina dia tsy milaza nizaniza mihitsy hoe ianona ho very na ianona ohatr'izao tsy milaza an'izay zany tsika fa zay fahefan'Andriamanitra irery ihany zay ny anjarantsika kosa dia mitorony fahamarinana ary tsy tsika mamorona fa mifampianarana amin'ny finoana silamo mihitsy no milaza an'izay hoe ny olona rehetra ao dia tsy maintsy mandalo ao amin'ny enfer na afo be zany ka zay zany ny tombony mety hoe hitako mahatonga zareo manaparitaka an'izay lainga tsara lahatra izay. Fa mitenana ho antsika public zany zahay eto zany dia resy lahatra fa ilay anjely lazain'zareo anjely Jibril nanambara ny boky Coran amin'ny Mohamed dia tsy ilay anjely Gabriel nanambara ny evanjely amin'ny masina Maria hoe ilay zanak'Andriamanitra ny tonga ho ankibonao ny fanahy masina no hanaroko anao sy ny sisa sy ny sisa. Io zany araka ny fanazavana ray dadozy teo sy voaporofo ao amin'ny Galatianina tao dia anjely zay tsy anjely avy amin'Andriamanitra fa fanahy ratsy maka endrika an'anjely. Dia io zany no nitondra ny fanambarana rehetra ao anatin'ny Baiboly nomeny ny Mohamed fa saingy novainy l'essence mpamonjena ao
Zany hoe nampitovitoviziny le tantara fa sangy le votoatin'le evanjely ndray noho ny foanany dia hoe i Jesosy izy tsy maty fa olo-kafa no maty teny. Nefa ny antoko ahatongavany Kristy ety ambony tany amin'ny maha Mesia azy dia ny hanolotra ny ainy ho fanavotana ny vahoaka n'Andriamanitra. Afaka manampy ve rahalahy symbole raha ohatra ka misy anampainao azy? Ay, miresaka rentsika, misy zavatra kely, misy fanontaniana kely tiako apetaka antsika rehetrarehetra ty. Ono raha misy rena anankiray manana zanak'akambana, ainy ve manavaka an'ireo zanak'andreo? Ny olo hafa mety voafitaka fa ny reniny teraka mahafantatra foana hoe ianona io na ianona io. Ay, ho an'ny dadozy raha ohatra hoe manambady ianao manana zanak'akambana, ho fantatry ny vadinao ve raha mindray mijery hoe ianona ty na ianona ty raha araka ny eritreritranao? Le izy zany mazava be. Reninao ny taizanao ny karakaranao teo na de kamba na renao na de tena mitovy tanteraka renao fa ain'ny reninao foana hoe itsy ianona, itsy ianona. Ain'ny reninao foana mahafantatra ny zanany izay nitezainy niaraka ny aina taminy ary izay no lehibe azony teo. Mazava ho azy fa fantatra ny reny tsara ny zanany zay naterany. Ny antony anontaniako an'izany mantsy dia izao, ny ankabeazany reny ataontsika hoe 99% an'ireny, ataontsika hoe 100% reny mahay manavaka ny zanany raha manana zazakambana izy. Ka eto nefany, eto amin'ity tantara voalaza ty, dia hoe tsy hain'le ren'le mpamonjy zany, tsy hain'le ren'le Mesia nanavaka ny zanany tamin'ny bandy akambany, bandy namaly zanany, tsy hain'le reny manavaka ny zanany sy olona hafa firenena. Ohatra satria tsy na lehilahy sireniana zany ataontsika hoe tsika zao gasy, raha isika hoe tsika gasy hebreo, sireniana ataontsika hoe indiana na karana ohatra zany. Dia hoe tsy ho hain'ny reniko ve zany nanavaka anahy ndray mijery amina olon-kafa firazanako na ohatra hoe aminamako. Dia tsy angamba hoe lôjika faran'izay ataontsika hoe tsotra zany zavatra zany. Lôjika entana ampisainana antsika hoe possible ve zany zavatra zany hoe reninao nitaizanao na n'olo anao mikarakaranao dia tsy afantatra anao amin'olo lafa. Dia tianao tenenina zany le hoe Jesosy Kristy tsy hainy Masina Maria hoe zanany io nefa izy nitomany teo nanaraka anazy eraky ny Golgota nandevina anazy. Ay, amin'io andro atoandro le izy fa tsy hoe andro alina. Le izy zany zavatra tena tsy possible mihitsy le izy fa araka ny teneniko teo moa zany hoentina amin'ny tanany olona le izy de tsy maintsy zay moa zany ny lainga naparitaka. Ny any tena mampalahelo anany izy rahalahy isany eo amin'ny ohatrany hoe mampandainga an'Andriamanitra mihitsy zany satria Andriamanitra izao nefa mandefa révélation tao amin'ny faminaniana zany hoe ho avy izy raha isika ohatra zao ohatra hoe raha mijery antsika any amin'ny Isaia zao 5:30 zao manomboka ny 14 hatramin'ny 15 eo de teny mazava tsara mihitsy hoe izy Andriamanitra mihitsy no avy tonga hamonjy olombelona zany de misy sinina surnaturel be tabe amin'izany ahiratra ny jambo andeha mandringa sy ny sisa tonga Jesosy Kristy ao amin'ny Luka 7 de milaza mazava tsara mihitsy raha nanontany mpianatra Joany apôstôly ianao ve le ho avy sa mbola hafa no andrasantsika de miteny mazava tsara Jesosy Kristy izy manatanteraka an'le izy de ao amin'ny faminao amin'ny Isaia de efa miteny any hoe io Andriamanitra tonga nofo io de anolotra ny tenany ho faty ohatra zao any amin'ny Isaia 3:30 de milaza amin'ny atsipiriany ny afatesany Jesosy Kristy de tonga Jesosy Kristy avy eo milaza mazava tsara an'izany tonga za anatanteraka voalaza lalàna sy ny mpaminany de lasa ohatrany hoe mampandainga an'Andriamanitra mihitsy zany lay voalaza ao Soraty 4:157 hoe tsy maty Jesosy fa olona hafa no nasolo teo. Iza zany no tokony hinoantsika zany? Ilay Andriamanitra efa mirevele hatrany amin'ny faminaniana ve confirmen Jesosy Kristy aty amin'ny testamenta vaovao aty amin'ny fahatongavany, confirmen'ireo mpianatra zay niara-niaina taminy, confirmen'ireo historien hatramin'ny tsipino arany. Ary eto zavatra tiako tsinjina kely. Zany ao anatin'le izy. Tiako tsinjina kely zay amin'ny zavatra teneniny dadozy teo zay. Hoe no confirmen'ireo mpianatrany, ireo apôstôliny, mba hafa fotsiny ny olona raha hoe miconfirme ambava. Fa eto ny kristianina katolika malalako, ireo olona reo namoy ainy noho ny zay ficonfirmevana zay zavatra zay fotsiny. Zany hoe noho ny fitorinany le hoe Jesosy ane maty de nitsangako velona, izay nafoy zany reo apôstôly reo ny ainy zareo ka nahafaty any zareo. Venjana very zareo sa adala ka tsy ho hainy zareo ny hamamy ny ainy zareo fa hitory zavatra lainga no namoizany zareo ny ainy zareo. Eo fotsiny de efa mipetraka le lôjika. I Mohamed ame zay tonga aty 100 taona aoriana aty tsy namoy ny ainy izy ho an'izaniza. Tsy namoy ny ainy izy ho fitorinany evanjely na fitorinany Coran zany. Fa ireo apôstôly tsika reo, ny kristianina voalohany mianara-tantaranareo fa reo no vonoina, noho ninona? Noho ny fitorinany evanjely. De aiza no haraintsika?
za zao teo ny teny mahakasika an'le hoe efa voalaza faminaniana le ohatra zao any amin'ny Isaia toko fahatelo amby dimapolo zao de kristiana rehetra moa zany samy resa lahatra hoe manondro ny Mesia io Isaia anasorona ny ainy ho faty zany de ohatrany hoe mitady hevitra zareo hoe inona no hanoenana satria tena zavatra voalaza mazava be manko ao amin'io Isaia 53 io zany en détail mitady hevitra inona zany no hanoerana an'ity soratra masina zay hoentin'ny kristiana naporofonan'ny mahamesia an Jesosy sy izy maty sy nitsangako velona ity de tsara ampahafantarina antsika kristiana ihany koa manko zay satria ndraindray manko tsika ohatra iresaka an'zareo de lazainy zareo atsika zany zay le atao hoe contre argument zany de lazainy zareo atsika izy de lasa ohatrany hoe voaioly izy voahen'ny sofintsika de lasa mety hoe ampisalasala kristiana zany fa tsara ho fantatritsika zany fa misy ireo jiosy zay tsy mino mahamesia an Jesosy ary io ihany koa ireo silamany koa de manaraka ny argument jiosy ihany koa zany satria ireo jiosy zany de mihevitra izy hoe jiosy taty aoriana be zany taty aorianan'ny Rasia izy tamin'ny 10e siècle taty aorianan'i Jesosy Kristy de io zany nentin'ny kristiana nentina nanamporofona fa Jesosy Mesia maty nansorona ny anty ambony hazo fijaliana de ireo jiosy zay nanomboka tamin'ny Rasia zay taty amin'ny 10e siècle de lasa niteny an'izay hoe tsy manondro ny Mesia indray io faminaniana voalaza ao amin'ny Isaia 53 io fa manondro ny Israely satria tsara ho fantatritsika manko fa amin'ny bokin'ny Isaia raha mijerytsika ny contexte manomboka any amin'ny toko 70 de misy voalaza manko ao zany hoe ny Israely ihany koa de atsona hoe mpaminany ihany koa ao amin'ny atsona hoe mpanompo ao amin'ny bokin'ny Isaia zany de ao amin'ilay Isaia 53 manko miresaka hoe mpanompo mijaly zany manomboka eo amin'ny toko 2:10 moa zany ny andininy amin'ny ambanimbany eo zany de miresaka hoe mpanompo mijaly zany io zany le tonokiran'ny mpanompo mijaly de miteny am'izay ireo jiosy reo hoe any amin'ny Isaia io izy raha mijerytsika any amin'ny chapitre hafa ozy izy de miresaka fa mpanompo ozy izy de manondro any Israely zany hitantsika zao ohatra any amin'ny misy zao any amin'ny Isaia toko 7:10 any amin'ny toko 2:10 koa toko 7:10 ngamba raha tsy diso de miresaka an'izay hoe Israely atsona hoe mpanompo de eo am'izay zany zareo mamea an'izay hoe satria misy le verset io zany de noho izany tsy manondro Mesia ilay Isaia 53 le mpanompo mijaly fa manondro ny Israely kanefa ny tsara fantatritsika de zao ao amin'ny tonkirana Isaia io manomboka any amin'ny toko 70 hatratriny amin'ny toko ao aorianan'ny toko 7:10 io zany de misy mpanompo anankiroa resahana zany eo ny mpanompo anankiray zany de manondro ny Israely zay atson'ny soratra masina hoe mpanompo jamba zany de misy mpanompo anankiray ihany koa ao anatin'ny bokin'ny Isaia izay manondro ny Mesia izay manana mission amin'ity Israely zay atsona hoe mpanompo ity anyko ka eo zany tsara fantatritsika zany hoe misy mpanompo anankiroa resahana ao amin'ny bokin'ny Isaia ka misy tonokirana efatra zany raha contexte zany mijerevana de ilay Mesia ao amin'ny toko 7:10 de manana mission eo amin'ireo vahoaka Israely tsara fantatritsika zany satria zay argument zay manko no entin'ireo musulman ndraindray anoerana an'izay hoe Isaia 53 zay anaporofonan'ny Jesosy Kristy maty nanao sorona ny aina ho famonjenan'ny olombelona rehetra zany fa tiako précisena sara le zava-santenenao tao hoe le fampianarana zany le fivoizana hoe la Isaia 53 eto ane tsy manondro any Mesia fa manondro any Israely nanomboka tamin'ny 10e siècle zany io vao tena hoe niroborobo zany hoe reo mpampianatra jiosy rehetra zany talohan'ny Rasia enina hatramin'ny natalohan'ny Jesosy Kristy arany raha mijerytsika zao any amin'ny dikateny zao ny targum de Jonathan zao Isaia dikateny misy moa zany hoe bokin'ny Isaia moa zany soratana tamin'ny teny hébreu fa avy eo misy ny dikateny misy ny dikateny araméniana misy koa zao ny septante zao zay dikateny grika zany de ao amin'ny targum de Jonathan zany zao olona jiosy soratra masina jiosy zany de milaza mazava tsara mihitsy fa ilay mpanompo mijaly eo de miresaka ny Mesia mihitsy de mitohy an'izany koa mpampianatra jiosy rabbin jiosy be da be premier siècle 2e siècle talohany 10e siècle de tsisy ny teny an'izany zany hoe manondro ny Israely io mpanompo mijaly io fa samy miteny daholo hoe manondro ny Mesia zany taty aorianan'ny Rasia an'izay taty amin'ny 10e siècle an'izay nisy ady hevitra jiosy kristiana zany tamin'izany de Isaia 53 io no entin'ny kristiana zany nanaporofonan'ny mahamesiany Jesosy de no entiny nanoerana an'izay de zay natonga anazy ny tena zay nanomboka tamin'ny 10e siècle an'izay hoe manondro ny Israely indray io fa tsy manondro ny Mesia de ny tsara mari anarany tao aorianan'ny Rasia zany hoe tao aorianan'le 10e siècle de mbola be da be ny rabaina nanohatra ny Rasia hoe fa ahoana zany fampianaranao zany fa hatramin'izay ny mpampianatra rehetra ny laza daholo hoe manondro Mesia de misy moa zany lasa nanohana ny Rasia nanomboka teo fa misy mbola miteny foana hoe manondro ny Mesia ilay Isaia 53 de tsara ho marina moa zany fa hatramin'izao ny jody ny jiosy zay tsy nandray ny Jesosy Kristy de mbola mianjy foana ny fahatongavan'ilay Mesia fa saingy fantatsika fa efa tsy ho tonga tsoka izy fa izy efa tonga teo tsy niraisany zareo araka ny ambaraky ny boky nosoratan'ny Masinday Joany ao amin'ny evanjeliny ao hoe tonga izy fa tsy niraisany zareo le fahazavana
Zay nga raha isany afaka ny fampizarana androany sisika conclusion kely moa zany tsy haiko ray minitra na 2 minitra isany nareo mirahalahy mahakasika an'izay fifampizarantsika izy. Anapiky kely ny voalazany namana Dadosy teo fotsiny zavatra tokony fantatsika rehetra zany dia mila avahantsika tsara ny ataontsika hoe judaïsme rabbinika sy ny judaïsme biblika. Ny judaïsme rabbinika tompokoa le judaïsme amin'izao fotoana zao io tsy io ny judaïsme ao anatin'ny baiboly, tsy io ny judaïsme du second temple. Afaka manao recherche historique ianareo akademika archéologique fa ny zavatra tokana ao avaliny zany dia hoe ny judaïsme amin'izao judaïsme rabbinika moderna dia samihafa théologiquement na fomba fahitana an'Andriamanitra na ny fomba rehetrarehetra dia samihafa tanteraka amin'ny judaïsme ao anatin'ny baiboly. Ny judaïsme rabbinika dia niorina tao afaran'ny faharavan'ny temple zany hoe après 970 nefa mbola teraka tao aorianan'ny finoana kristiana zany ny judaïsme rabbinika. Zay aloha ny zavatsika fantatra ny fampianarana aparitaka ny judaïsme rabbinika amin'izao tsy nakabeazantsika kristiana rehetrarehetra dia mino fa io le finoana tao anatin'ny baiboly nefa ny diso zay zavatra. Ohatra hoe ny manam-pahaizana jiso faratapindrina dia afaka maramarina zany ohatra hoe Alan Segal, afaka verifienareo zany Alan Segal ohatra hoe ao anatin'ny boky Two Powers in Heaven ohatra afaka recherchenareo fa manamarina zany zavatra. Dia ny zavatra point important tokony fantatsika momba ny judaïsme du second temple zany hoe judaïsme tamin'ny andron'i Jesosy tao alohany zany. Du second temple zany hoe tamin'ny andron'i Jesosy hatramin'ny haravan'ny tempoly sy tany alohany zany hatramin'ny andron'ny Abrahama zany dia manana finoana fa hoe misy olona anankiroa deux puissance moa filazany amin'ny teny français two powers in heaven. Misy fahefana anankiroa zany mipetraka any an-danitra. Resaka exemple ohatra eo amin'ny Daniel 7 zao hitantsika fa misy le antida mipetraka eo ambony seza fiandrianana dia misy any ilay zanak'olona midina avy amin'ny rahony lanitra. Ao anatin'ny baiboly dia olona tokana ihany nefa ny midina avy amin'ny rahony lanitra dia Yahvé. Exemple anankiray zao zay zavatra zay. Dia zay zany aloha zany dia le hoe zanak'olona io zany zay midina avy amin'ny rahony lanitra io le Messie zany amin'ny judaïsme du second temple. Ohatra hoe afaka manaporova zany ohatra ny asa soratra rabbinika fa tsy kristiana Pesiktarabati. Tsy kristiana nanao ohatra zany fa raha mamaky ny Pesiktarabati zao dia mahita mazava tsara fa Messie dia efa nisy talohan'ny faharianan'izao tontolo zao. Messie dia efa tao alohan'ny harianan'izao tontolo zao dia efa nanaiky izy nijaly sy ho faty amin'ny fijaliana faran'izay mahamenatra dritra. Raha ohatra mamaky ny Isaïe sy contrat voalazany Dadosy teo tsika sy mamaky ny Pesiktarabati dia mahita an'ilay parallèle tanteraka amin'ny Isaïe sy contrat Pesiktarabati sy ny fijalian'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana. Entiko hamarana anazy averiko amin'ilay ohatra tsotra izay tany amin'ny voalohany tamin'ilay tantara ilay mitondra lohateny hoe Andra Joelina sy Mohamed. Manana soa zany tsika tsirairay ino an'ilay karazana olona roa ireo na ino an'ilay olona izay nanato maso tsika ohatra tsika nahita ny zavanitranga tamin'ny taona 2025 to na ilay Komoriana izay mbola tsy nahita ny Madagasikara tsy mahafantatra tsy mahay miteny gasy amin'ny taona 2626 avany izay milaza hoe zao ny zavanisy fa manana soa tsika misy olona anankiroa mipetraka misy lalana roa eo alohantsika mipetraka Andriamanitra na ino an'ilay ireo izay nanatro maso namony ainy tany amin'ny fitorianana lehan'ny rehetrarehetra tany tsy nikatsaka vola izy tsy nikatsaka arena fa ny ainy fony ho an'ny fitorianan'ny evanjely na olona anankiray hafa izay nitaritafika nikonkerira nanangana vola nanangana vady enjataona taty aoriana dia manana soa tsika rehetrarehetra mipetraka eo tanantsika rehetrarehetra zany soa rehetrarehetra zany. Fa raha ho anahy dia hoe aleo manaraka ny Jesosy izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Merci beaucoup rahalahy. Conclusion avy aminao Dadosy. Ny amtinana sy amarana anazy ngamba dia fisaorana ho an'ireto vahoaka marobe izay naharitra ny anao tsika hatramin'ny farana ireto ary fisaorana tafitafy ihany koa ho anareo mirahalahy moa zany izay nanasa ihany koa nafahana mamoaka an'izao fahamarinana izao ary indrindradrindra dia fisaorana ho an'Andriamanitra nanome an'izay hoe fotoana nafahantsika mifampizara teto izay dia za moa dia voninahitr'Andriamanitra irery hatrany noetiko amin'ny tinana ny fifampizarana ataontsika androany zany dia mazava zany na ara-tsoratra masina na ara-tantara arak'ireo pirofo marobe izay noentintsika teo fa ny filazahana ao amin'ny soraty zany ao anatin'ny Coran zany soraty 4 verset 157 hoe tsy maty zany Jesosy fa olona hafa no nasolo teo dia sady manohatra ny révélation izay nomen'Andriamanitra tamin'ireo vava-mpaminany ohatra amin'izany ny Isaïe 53 izay milaza mazava tsara fa hoe anolotra ny ainy izy ho faty ho famonjena ny
olombelona zany ary ny confirmen Jesosy Kristy ihany koa araka ny hitantsika ao anatin'ny testamenta fa vao hitantsika ohatra ny Matio toko fa 9 zany zany ny filazany tsara ny nonondreo apôstôly ny kristianina hatramin'ny voalohany Korintianina toko voalohany ny 15 manomboka ny 15 hatramin'ny 4 sy ny 10 hatramin'ireo olona tsy mpino hatramin'ireo jiosy izay nanendrika ny kristianina dia milaza mazava tsara ao amin'ny Talmud dans Sanhedrina 43a fa tena maty Jesosy Kristy hatramin'ireo historien ny historien zay matotra rehetra tena hoe nanao ny asany dia tsy nisy ny teny zany hoe tsy maty Jesosy Kristy samy miteny daholo hoe nandalo fahafatesana izy ary ireo mpianatra dia nijoro vavolombelona ny fitsaganany velona ary raha tsy nitsangako velona izy ozy Paoly apôstôly masida Paoly apôstôly dia fonany toritelinay fonany finoanareo zany hoe proof rehetrarehetra zany dia manamarina daholo ny nandalovan'i Jesosy Kristy tamin'ny fahafatesana sy ny nitsanganany velona izay mandiso an'ilay filazana ao amin'ny Coran sourate 4 verset 157 izay everin'ireo namana musulman fa hoe tena marina tokoa ary hatramin'ny musulman arany izay nanao fikarohana tena hoe nandalina tena hoe mikatsaka ny fahamarinana dia samy miaiky daholo fa tena maty tokoa Jesosy Kristy ho famonjenan'ny sao tontolo zao ary maro be no ohatra efa nomena teo ireo musulman zay manaiky ny fahamarinana zany tsy manohatra ny fahamarinana dia resy lahatra ny finoana kristianina satria nahoana ao amin'ny finoana kristianina irery ihany nahazoana antoka ahazoana ny famonjena amelana ny fahotan'ny olombelona tsirairay avy andovanan'ilay fiainana mandrakizay ao amin'ny soraty kosa ao amin'ny soraty 19 verset 71 dia milaza mazava tsara fa hoe ny olona rehetra ao dia tsy maintsy mandalo any amin'ny enfer na any amin'ny afo be izany rehetra zany dia manaprofo fa ilay anjely Jibril izay nanome hafatra izay ny sombosombona fahamarinana fa miaro lainga tsara lahatra be tabe dia tsy possible ho anjely avy amin'ny Andriamanitra fa anjely kosa manova ny endriny tahaka mazava efa araka ny nampitandreman'ireo apôstôly raha teo tamin'ny premier siècle dia tsy possible avy amin'Andriamanitra iny anjely Jibril iny noho ny fanoherana maro be izay lazainy ao anatin'ny Coran ka eto zany izahay dia mananatra antsika kristianina araka ny teny masida Paoly apôstôly ao amin'ny Galatiana toko voalohany tsy misy filazantsara hafa na evanjely hafa zany fa la evanjely izay meny Jesosy Kristy ihany inona ny evanjely inona vaovao mafaly inona ny filazantsara dia Jesosy Kristy izay Andriamanitra tonga nofa maty nanao sorona ny ainy famonjena an'izao tontolo zao ary nitsangako velona tamin'ny andro fahatelo tsy misy evanjely hafa zany fa io ihany ny ahodikodiny sasany hoentina amitahana anareo ampitiavana sapanatretena be no lazainy aminareo hoe mifikira ny finoana kristianina ary raha misy fanontaniana manitikitika anareo aparitaka ireny olona ireny izay mampisalasala anareo mametraha fanontaniana aminay fa eto izay vonona amaly anareo ampitiavana afatra kosa ho anareo namana musulman izay kristianina dia tsy makahala nizaniza zany tsy makahala mpino musulman zay ary zay dia tian'ny olombelona rehetra satria zany ny didy azonay avy amin'ny Jesosy Kristy ary iainanay kristianina araka ny voasoratra any amin'ny Joany voalohany toko 7:7 hoe ary zao ny didiny dia ny inotsika ny Jesosy Kristy zanany tsy ny fankatiavantsika araka ny didy izay nomeny atsika ka izahay eto dia miteny anareo fa tia anareo zay tsy makahala anareo musulman zay fa lainga zay aparitaka etsero kosa zany no akahalanay satria zay dia tsy miombona amin'ny lainga fa zay dia miaraka amin'ny Jesosy Kristy izay Andriamanitra fahamarinana tonga nofo izay tena mazava tsara ny Joany toko 4:10 hoe tsy misy lalana makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ihany izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 4 dia miteny mazava tsara fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ihany ny azahoana famonjena ary tsy misy anarana hafa ety ambonin'ny tany azahoana famonjena afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ihany ny anaran'ilay Mesia izay nampanantenan'Andriamanitra dia tsy Isa zany fa Yesoa avy amin'ny forna hebraika hoe Yesoa izay midika hoe Yahvé mpamonjy Jesosy Kristy ilay Andriamanitra tonga nofo Yahvé mpamonjy izay maty nanao sorona ny ainy ho famonjena asy anao miandry anao izy amin'ny famonjena ho anao iza no misafidy ianao sisa no misafidy hoe anaraka ny fahamarinana sa anaraka an'ilay lainga tsara lahatra izay naparitaka etseroa zay nga mano azoko amaranana ny tia fizarantsika androany ty fa misaotra antsika rehetra na hatrany anatrany farany misaotra anareo rahalahy koa nanasana tena hoe makasitraka sy makatelona tompoka ary samy tahin'ilay pahary daholo tsika dia ilay Andriamanitra trinité masina izay nahary an'izao tontolo zao ya ataoko fa tena complet tsara kosa aloha iny conclusion-nao iny rahalahy misaosanareo roa amin'izay conclusion-nareo roa zay misaosanareo koa amin'ny fotoana nomenareo misaosanareo rehetra nanaraka ny anahy dia tsotra ihany io tsy mila fandalina na gauche à droite hoe hianatra Coran ray manontolo hoe hianatra Baiboly ray manontolo hoe simple be
Inona ny pirofo ananan'ny kristianina itenenana fa i Jesosy Kristy dia maty sy nitsangako velona. Ny boky Jody manambara an'izany. Ny evanjely manambara an'izany. Ireo apôstôly namoy ny ainy manambara an'izany. I Masina Maria reny niteraka ny Jesosy Kristy nitaizana nabe azy manambara an'izany. Ireo kristianina voalohany maty namoy ny ainy manambara an'izany. Ny mpahay tantara rehetra historien io na ancien na moderne na historien kristianina io na mpahay tantara silamo nianatra dia manambara an'izany fa tena maty i Jesosy Kristy. Inona nefa ny pirofo ananan'ny silamo anambarany fa i Jesosy Kristy dia tsy maty fa olo-kafa no maty tena? Anankiray monja dia ny voasoratra ao anatin'ny bokin zareo Sourate chapitre 4 verset 157. Zay fotsiny dia fantaro fa ny finoana kristianina efa nisy teo, ny finoana Jody efa nisy teo, ny soratra ara-tantaran'ny historien efa nisy teo, dia 100 taona taty afara taty zay vao tonga ny fivavahana silamo nampianatra ny mifanohitra amin'io. Tsisy preuve io na ray ankoatran'le hoe ity ny voasoratra ity ny nambarana taminay dia ity no hinoanay. Koa anjarantsika no mandinika araka antenenin'ny dadozy teo fitiavana no manosika. Raha raisin'olona fanenjehana Andriamanitra lay tompony zao rehetra zao no mahafantatra ny ao am-potsika ao fa izahay kosa tahaka an'ireo apôstôly ireo matoa manao an'izao zavatra zao dia mahafoy ny voninahitray, mahafoy ny fotoanay, mahafoy ny ainay ho fitoriana ny evanjely satria tombony ho antsika hoy izy Masinday Paoly ny fahafatesana ao amin'ny Kristy ary lasa noraisitsika ho fakofako daholo ny hatsarana rehetra noho ny fitiavan'ny Kristy Jesosy antsika. Mirary soantsika rehetra any an-tokantrano any. Ary raha misy silamo manadala anareo makasika ny finoanareo misokatra ny message tongava mitaraina aty aminay fa eto zahay raha lahinareo anadahinareo hijoro ho fiarovana ny finoanareo. Samy ten'Andriamanitra daholo isika rehetra any an-tokantrano any. Veloma tompoko.